Mpianoavana fifalinana manokana ho ny miarabantsika tsirairay avy natratra nyity fotoanandroany ity zay afahantsika indray miaraka mandinika sy mandala ny ten'Andriamanitra makasika momba ny sitrapony ho amin'ny fiainantsika tsirairay avy. Arabaina isika noho ny famindrapony satria raha tsy izy no mitantara ny fiainantsika dia tsy ho toakan'izao isika menakavy. Koa eto amin'ity androany ity dia iaraka andinika lohahevitra manokana anankiray tsika makasika ny fomba fahatsika miaradia amin'Andriamanitra dia ilay lohahevitra mitondra ny lohateny hoe fitomboana ao amin'ny Kristy. Milohan'izany rehetra zany anefa dia manasa anao hanondrika ny lohanao iaraka amiko hangataka amin'Andriamanitra isika. Tompo Andriamanitra izay any an-danitro, misaotra anao izay no ity fotoana androany ity. Mankasitraka indrindra ny amin'ny nanomezana anay ny fahasalamana, mankasitraka ihany koa ny amin'ny nazahoanay afaka miaino, koa ny angatanay dia mba hanomezana anay saina ahafany mivelatra handray ireo taradalana sy toromarika izay omeno anay ao anatin'ity lohahevitra ity. Fa tonononay noho ny amin'ny anaran'i Kristy izany fangatahana sy vavaka izany. Amen. Araka ny voalazantsika teo dia hiditra ao anatin'ny fandiniana lohahevitra manokana anankiray isika izay anambara sy aneho amintsika ny mahazava-dehibe ny fiarahana amin'Andriamanitra. Dia ilay lohateny hoe mitombo na fitomboana ao amin'ny Kristy. Araka ny iarahantsika mahafantatra ihany koa, ny fitomboana dia tsy tongatonga ho azy, kanefa azo lazaina ihany koa hoe voajanahary izany. Vokatry ny fanapahan-kevitra raisin'ny olona nefa no atonga azy handroso amin'ny fitomboana na ao amin'ny tsara na fitomboana ao amin'ny ratsy. Raha lazaina amin'ny teny tsotra dia zao, ny fitomboana dia vokatry ny fanapahan-kevitra avy amin'ny olona anankiray ka mahatonga azy isaintsainany amin'ny lalana izay tianombana mba ahafahana mamaritra ny amin'ny hoaviny manontolo. Ny soratra masina dia nanamarika fa mba hahatonga ny olona anankiray ao amin'ny fitomboana, indrindra fa ao amin'ny tsara satria ny soratra masina no resantsika dia nanome sariteny Jesosy. Zay hitantsika ao amin'ny Jaona 5:12 andinin'ny voalohany ary mitsambikina eo amin'ny andininy 5. Toy izao no ambarana izany vakiteny izany izay vakiko amin'ny anaran'i Jesosy, ianareo no manaraka azy fa izany mamaky azy. Toy izao no voalaza, izao no voaloboka ary ny raiko no mpamboatra. Izao no voaloboka, ianareo no sampana, izay miray amiko ary izao aminy dia mamoa be izy, fa raha misaraka aminy kosa ianareo dia tsy mahay manao na hinona na hinona. Mazava be ny teny izay voalaza ao anatin'ny fanambarana izay ambaran'i Kristy io, izay milaza amintsika fa ny olona anankiray izay te hitombo araka an'Andriamanitra dia misy fepetra takiana eo aminy mba hatanteraka an'izany fitomboana izany. Tahaka n'ilay fotokazo anankiray izay misy sampany ka mahatonga an'ilay sampany tsy afaka moa azy raha tsy mikambana amin'ny fotobe izy, no tsy ahafahan'ny olona anankiray ihany koa mitombo raha te hiaraka amin'i Jesosy izy. Rehefa nianatra n'ilay lesona tany amin'ny T5 antsika taloha, le hoe leçon des choses, dia misy filazana ataony ao makasika momba ny lesona momba n'le hoe fanirian'ny zavatra anankiray izay sy n'ilay atao hoe sève avy eo amin'ny vatabe izay sotomina avy any amin'ny fakany makao amin'ny vatana makany amin'ny rantsana ary tonga hatrany amin'ny ravina mba hahatonga n'ilay zavamaniry ho velona ka hahatonga azy amoaka ny voany. Dia tahaka an'izany ihany koa isika eo amin'ny fitomboana amin'ny alalan'ny fanarahana ny Kristy. Misy zavatra telo lehibe zany no tsy maintsy hita, na hoe fepetra takiana mba ahatonga ny fahatanterahany izany atao hoe miaraka amin'i Jesosy izany. Voalohany, mitombona tsara amin'ny vatabe. Mila mitombona tsara eo amin'ny vatabe izy. Faharoa, mandray ny ranokazo izay mitondra sakafo avy amin'ny vatabe, ary ny fahatelo, mamela ilay ranokazo ikoriana manerana ny vatana manontolo. Ireo fepetra ireo ry havako
no fepetra lehibe anankiray izay tsy azo elana raha toa ka tiana ny atonga ny voly anankiray hitombo dia tahaka an'izany ihany koa eo amin'ny Kristy raha toa ka tiana ny atonga antsika hitombo amin'ny Kristy dia ny zavatra ilayntsika tahaka n'ilay anankitelo voalaza teo dia retelo manaraka eto ihany koa. Voalohany, mila mitombona tsara eo amin'ny Jesosy isika. Izany hoe mipetraka eo amin'ny Jesosy, mirafitra eo amin'ny Jesosy, mifikitra eo amin'ny Jesosy ary miray eo amin'ny Jesosy. Izay ny voalohany. Ny faharoa kosa dia zao, mamela ny ranokazo avy amin'ny vatabe izay manavatsava eo amin'ny tena rehetra manontolo. Ahoana moa tiana ambara amin'izany lazaina izany? Dia tsotra ihany. Vonina ny andray sy hinana ny ranokanina avy amin'ny vatabe. Ary ny fahatelo kosa dia itsy, mamela ny ranokanina hanao asa ao anaty. Raha lazaina amin'ny teny tsotra dia izao no tiana ambara. Manaiky ny fanamboarana ataon'ilay ranokazo mba hahatonga ny sela rehetra ho salama ka ahafahany mamadika n'ilay sakafo izay nohaniny hitondra fampitomboana eo amin'ny vatana. Mahafinaritra ny havana fa ilay Andriamanitra izay nahary antsika dia manana rafitra izay tsy azo takarina saina mihitsy makasika ny fomba hoentina manatanteraka ny fampitomboana vatana amin'ny ankapobeny. Dia takan'izany ihany koa ny sary izay hitantsika eo amin'ny lafiny ara-panahy. Ka eo amin'ny fiainana manontolo mba hahatonga ny olona anankiray hanana fitomboana araka n'izay ilana azy, dia misy fifandraisana ety dia ety tsy maintsy hananantsika eo amin'ny Kristy amin'izay fotoana izay ihany mantsy no azontsika atao ny hitombo ao amin'ny Jesosy. Hoy ny voalazan'ny mpanao salamo ao amin'ny salamo 7:7 7:7 miantombena tsara miandry an' Jehova ianao ka manantena azy, aza tezitra amin'izay ambinina amin'ny lalany dia amin'izay olona manao sain-dratsy. Ilay tapany voalohany mahafinaritra ny filazany ato manao hoe miantombena tsara amin'i Jehova ianao. Na manao ahoana na manao ahoana, ny firentinentiny toe-javatra izay toa manintona amin'izao tontolo izao ka mahatonga ny maro toa tafaroboka amin'ny lalana izay tsy tokony aleha, ireo rehetra izay misafidy te hanana fitomboana ho amin'ny tsara kosa dia manana fanapahan-kevitra eo amin'ny tenany amin'ny alalan'ny fametrahana fa ny masony, ny sainy, ny fijeriny dia mifantoka amin'ny Kristy irery ihany. Fantoka eo amin'ny Jesosy ary tsy misy hahajambena azy amin'ny fifantohana amin'ny Jesosy na toinona ireo zavatra izay heverina fa maresaka sy marevaka manerana ny toerana izay manodidina azy. Ny fanapahan-kevitra tokoa mantsy ny havana dia mahatonga olona anankiray hanana hery ka hatonga azy afaka hanohitra ny toe-javatra rehetra izay mety vato misakana amin'ny faniriana rehetra izay ao anatiny. Ary izay no mahafinaritra an'ity fananana fanapahan-kevitra tsara mizotra ho amin'ny lalana ho amin'ny fahatsarana etsy. Noho izany dia zao, aoka tsy hisy toe-javatra izay mahatonga antsika tsy ho tafatombona tsara eo amin'Andriamanitra. Aoka tsy hisy toe-javatra izay hahatonga antsika ho tsy maro-toerana eo amin'ny Jesosy. Aoka iraikitra tsy misy afaka hanala antsika eo amin'ny Kristy ny zavatra rehetra izay manodidina antsika. Ho tafaraikitra, tafakambana, aoka ho azontsika antoka fa tonga eo amin'ny toerana izay ahafahan'i Jesosy miazona antsika isika tsirairay avy. Aoka hitoetra amin'izay ahafahan'i Jesosy miazona antsika mba tsy voatosiky ny rivotry n'izao tontolo izao isika. Raha lazaina amin'ny teny tsotra izany voalaza izany dia zao, aoka an'olo tena tsy misy fepetra ho an'i Jesosy isika tsirairay avy. Aoka Kristy no ataontsika ho lohalaharany eo amin'ny fiainantsika. Aoka izy no vy miaina ao anaty mba hahatonga antsika ho velona eo amin'ny fiainana ara-panahy ka ahafahantsika mandroso na dia somary mideza aza ny fiakarana.
mandroso hatrany ka na dia misy azy any mikitaontaona dia tsy ho tafitohina satria vo azony Kristy amin'ny toerana izay tokony hitazomana antsika ahafahantsika mandeha eo amin'ny fanarahana azy. Izany no mahatonga ny fanambarana izay voalazany apôstôly Paoly araka ny afatra izay nomeny ho an'ireo kristiana tany Roma kanefa zava-dehibe ho antsika ihany koa ankehitriny izay hita voalaza amin'ny Romanina ao amin'ny Romanina 12:1 ilay teny manao hoe koa amin'izany mangataka aminareo ary rahalahy noho ny famindrapon'Andriamanitra mba atolotra reo ny tenanareo fanatitra velona masina sitrak'Andriamanitra dia fanimpom-panahy mety ataonareo izany fanimpom-panahy izany dia vokatry ny safidy ao anaty amin'ny alalan'ny fanekena amin'ny fametrahana fa Andriamanitra irery ihany no atao tompo sy mpamonjy ary natao mpanjaka ho an-tena. Rehefa manapa-kevitra an'olo tena tanteraka ao an'Andriamanitra tokoa mantsy ny olona ray ry havany dia isy lalana misokatra sokafan'Andriamanitra eo aminy ka atonga azy afaka izotra ka atonga azy afaka hita ny ho aviny amin'ny fiafarany dia tsinona fa ny fiainana mandrakizay izany. Tsy misy azon'Andriamanitra tokoa mantsy raha tsy voatolotra tanteraka ho azy ny fiainantsika. Eo amin'Andriamanitra ry havako malala dia tsy azy itsika raha tsy azy manontolo. Tsy hain'Andriamanitra ny anamboatra ny ampahany raha ohatra ka ny ampahany ho an'ilay anankiray izay mifanohitra amin'Andriamanitra. Mila atolontsika ho azy manontolo ny fiainantsika, mila izy no mameno ny fiainantsika manontolo. Amin'izay fotoana izay dia afaka anamboatra ny fiainantsika Andriamanitra ary afaka ahatanteraka ny dingana izay ilainy mba ahazoantsika miroso amin'ny fahatsarana ka amin'izay fotoana izay dia ilamina ny fitomboantsika. Mba atomombana n'izany rehetra izany anefany tahaka ny filana sakafo izay hohanina mba ahafahan'ireo sela ao anaty manodina izany araka ny rafitra napetrak'Andriamanitra mba ho salama ireo sela ireo ka ampitombo ny vatana dia tahaka an'izany ihany koa ny ilantsika an'ity dingana anankiray ity. Hoy ny voambaran'ilay vehivavy anankiray amin'ny asa soratra izay nataony, ilay vehivavy manana anarana hoe Ellen Goldwait ao amin'ny boky mahakasika momba ny ara-tsaina sy ara-moraly izay nisoratany. Ilay boky mitondra ny lohateny hoe Pour un bon équilibre mental et spirituel, boky voalohany. Izao no ambarany ao anatin'ny teny io. Aoka ny tenin'Andriamanitra ho fototsy ny fampianarana rehetra. Aoka ny tenin'Andriamanitra ho fototsy ny fampianarana rehetra. Rehefa fakafakana ampahalianana fatratra izy dia handona ny saina ka hiantefa amin'ny fo. Handona ny saina ka hiantefa amin'ny fo ary hampatanjaka an'ireo anankiroa ireo. Izany hoe sady hatanjaka ny saina no ho mafiorina tsara ny fo. Hatanjaka ireo. Dia ny faharoa dia izao ny voambarana. Tsy maintsy kolokoloina ny farany hitan-tsaina mba hahatonga azy atakatra ny afatra ny fahamarinana momba ny sitrapon'Andriamanitra. Aoka tsy atao antsirambina ny fanatanterahana n'izany rehetra izany. Tsy nanome antsika fahafahamandalina ho amin'ny fiafarana mampalahelo mantsy Andriamanitra. Rehefa nanome ny taridalana izy dia natolona izany mba ahafahany manandratra antsika avo dia avo ka tonga ny fitombontsika eo amin'ny ara-dalàna ary ahatanteraka ihany koa ny fahatsarana ny amin'ny hoavin'ny fiainantsika tsirairay avy. Tiako ihany ny mbola maky anio an-dalan-teny izay voalaza ny ty Ramatoa ity mahakasika ny mahazava-dehibe ny fametrahantsika ny fiainantsika eo amin'Andriamanitra ka ahatonga antsika ahatsapa ny tombam-bidiny ny soa azo avy amin'ny alalan'ny famakina n'izany teny izany. Ilay an-dalan-teny farany no tiako vakiana le hoe aoka tsy ataon'ireo izay mankatoa antsirambina
ny fahafahana manatanteraka ny fikolokoloana ny faranita-tsaina raha tsy voakolokolo tsara tokoa mantsy ny faranita-tsaina ry havako dia hoe zany satana sotomina izany ka hivadika zavatra hafa ny fomba fandiniana noho izany aoka atolotra ao an'Andriamanitra izany ary zany indrindra ny antony na tonga n' Jesosy ny teny ilay teny izay nampitondraina any apôstôly Jaona izay hitantsika ao amin'ny filazantsarany Jaona toko 7 andininy 7:30 manao hoe dinionareo ny soratra masina ataonareo fa ao aminy no anananareo fiainana mandrakizay ary ireny no manambara mila mandalina ny soratra masina tsika araka ny tenin' Jesosy ary mila atao fototsy ny fampianarana rehetra eo amin'ny fiainantsika ny Baiboly araka ny nambarany ramatoa Ellen Goldwait rehefa nahita ny tombotsoa azo avy anatin'izany rehetra izany izy tsy misy afa-tsy ny fampifantoana ny saina amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra ihany mantsy ry havako no ampifoany saina ka hatonga azy velatra hatakatra ny zavatra tsara izay tenin'Andriamanitra atao eo amin'ny fiainantsika tsirairay avy koa noho izany manasanao aho manokana ry fotoana afan'Andriamanitra manokatra ny saintsika amin'ny alalan'ny fandiniantsika ny Baiboly rehefa manapa-kevitra andinika ny Baiboly mantsy itsika dia hitsilo amin'ny alalan'ny fanahin'Andriamanitra ary ho takatsika ny sakafo sarobidy izay voalaza ao anatiny ary izany sakafo izany no amboarin'Andriamanitra hahatanteraka ny fitomboana eo amin'ny saintsika tsirairay avy hoy ny ambaran'ity ramatoty ihany ao amin'ny pejy 2:20 ao amin'ilay boky hoe pour un bon équilibre mental et spirituel manandratra ny fanahy ny fahamarinan'ny Baiboly rehefa no tiavina araka ny tombambidiny ny tenin'Andriamanitra dia hahatonga ny tanora ny antitra anana fahitsiana sy fahatokiana eo amin'ny fomba fiainana izany izay manampy azy ho amin'ny fandresena ny fakapanahy endre izany tombambidy ny teny izay manandratra havo makasika ny mazava-dehibe ny fandiniantsika ny tenin'Andriamanitra ry havako tsy fanirianao ve ny mba tonga anao hanana an'izany toetsana ambony izany izay tsy fahindrena avy amin'izao tontolo izao nazahoana azy fa avy ao amin'ny tenin'Andriamanitra izay manamboatra izay manitsy izay mitarika ao amin'ny marina ary tsy mitarika ao amin'ny marina feo amin'ny marina ihany fa hitondra antsika mihitsy ho any amin'ilay fiainana mandrakizay zava-dehibe ny ananantsika ny zandingana izany koa manomboka androany raha sitraka ao ka tianao ny anana fitombona ara-panahy afan'Andriamanitra manamboatra ny fiainantsika aza ivela petraka fotsiny eo amin'ny latabatra izay misy azy ny Baibolitsika aoka anokana fotoana hianarana an'izany atsika aoka anokana fotoana andiniana izay voalaza ao anatiny ary aoka angataka amin'Andriamanitra mba hanao fanandramana araka ny teny izay omeny satria amin'izay fotoana izay mantsy dia ahita ny tombambidy ny fanaovana fanandramana miaraka amin'Andriamanitra isika ka ho tazantsika ny fahatsarana izany atao hoe miaradia amin'ny Kristy zava-dehibe tokoa izany amin'izay fotoana izay mantsy dia ho tahaka ny lakana anankiray izay misosa eo ambonin'ny ranomandry ny fiainantsika ka na dia tsy voizina aza dia indro fa mandeha satria ilay hery ao anaty izay miasa no hatanteraka an'izany rehetra izany hoy ny fanambarana voalazan'ny Filipo hitantsika eo voalazan'ny soratra masina araka ny ambara ao amin'ny Filipianina teny izay nataon'ny apôstôly Paoly ho an'ilay kristianina ho an'ny Filipi izy ity izay natao antsika ihany koa ankehitriny rehefa misafidy ho an'Andriamanitra isika ka manaiky an'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika manontolo dia izy ry havana miditra ao anaty ka ho tahaka ny vy miaina ka izay rehetra ataontsika dia baiko avy aminy ihany no mandeha zao no ambarany ao amin'ny Efesianina toko 4:17 dia hoy ny teny manao hoe fa Andriamanitra no miasa ao anatinareo na ny fikasana na ny fanaovana hahatanteraka ny sitrapoly rehefa Andriamanitra ny miasa rehefa izy ny manatanteraka ny sitrapony ao anatintsika dia azo antoka fa hitombo araka ny Kristy isika tsirairay avy
koa manasanao ry havako isika mpiaino tsirairay avy ampandrosoy ao anatinao Jesosy dia hitombo ao aminy isika mianakavy. Ny tompony nampy antsika amin'izany rehetra izany. Amen. Andeha hiaraka hivavaka antsika tompoko. Tompo Andriamanitra izay masina sy be voninahitra indrindra ny an-danitra. Misaotra anao zay ny amin'ny tombontsoa rehetra izay atolotra ao anay satria tsy mitsahatra ny misarika ny sainay ianao mba azonay atakatra ny tombam-bedy ny fiarahana aminao. Tianay raha hitombo araka anao zay koa dia meteza Andriamanitra hiasa ao anatinay tsirairay avy. Ampio izahay ary aoka ho hitantaratra amin'ny fiainanay ity ivelany fa mitombo araka anao ny fiainanay tsirairay avy. Mitahianao ny mpiaino tsirairay avy, ny mpanaraka n'izao fandarana izao mba ho lehilahy sy vehivavy ahita tombam-bedy ny fahatsaranao ka hametraka ny fiainany ao am-pelantananao. Ianao nay no hitombo manodidina hiaro amin'ny ratsy rehetra. Fa noho ny amin'ny anaran'i Jesosy no angatana izany. Amen.